Ny tsiky ny voady. Ny tsiky ny voady. Tantara nosoratan'i Mirindra Salomon. Ho lalaovin'i Rindra, Cynthia, Miantso, Milena ary Mananjara. Mpanatontosa. Safidy Tahinjanahary. Mpandray feo. Rivo Razaka Sahala. Hmm, njahy toko fa tonga. Manahoana ny malalako? Salama tsara e. Ndry, fa misy inona no misento izany malalako izany e? Ny fahatarako ve? Azafady lesy fa nandeha fiarombonana aho ka taraiky an! Ny fotoanana koa efa iaraha-mahalala ihany e! Izany velively ry toko no mampisento ahy. Fa inona indray? Tsy efa mahazatra koa ve fa raha tsy tara ianao dia maika hody amin'ny fotoana ifanaovantsika toy izao e? Eny e! Fa lazao amiko ihany hoe inona no mahazo an'izany malalako izany moa e? Gaga ihany ary toko hoe maninona aza ny havan'i Neny no tsy misy mankasitraka ny fandehanako hamita ny fianarako any ampitan-dranomasina? Asa! Mety tsy tiany ho tafita tsotr'izao angamba ndriko. Eny e! Ny zanaky ry zareo kosa aloha tsy nisy nahavita fianarana e! Aza miraharaha an'izany lesy chérie a! Mianara tsara fotsiny rehefa mazoto ny ray aman-dreny e! Fitia a! Dia tena handeha tokoa izany ndry e? Eny Toky a! Andeha fa mbola hiverina. Aza malahelo izany malalako izany an! Aleo tokoa ny mandao toy izay ilaozanako. Ka na za koa aza anie malahelo e! Kanefa mino aho fa tsy ho rava an'elanelana ny antsika. Izany moa ô! Eny akia malalako a! Sao miangotingoty izao mihitsy anie ny tsy hafozako an'ity vady malalako ity e! Toky a! Lazao amiko indray ary. Lazao amiko indray fa. Aa, tia anao aho fitia, tia anao fatratra aho. Averiko indray fa ianao mihitsy ilay voninkazo tsy mba malazo aho. Tsy mitsahatra mamela anao anatiko ao ianao e. Ianao no hery ahafahako miatrika ny tontolo androko rehetra. Toky a. Ahoana lesy? Za koa tena tia anao. Izany? Tia anao aho ary vonona hatrany hitahiry ny andro ho anao samirery. Ah, zay e. Misaotra akia fitia. Etsy aloha fihiniko mihitsy izany malalako izany ka. Ary ok izay moa e, aza mitomany intsony fa simba anie ilay tarehy mahafatifaty keliko e. Ianao koa. Tiako anie ity maman'ny zanako ity e. Ataontsika ohatran-dry izao mihitsy ny zanakitsika. Tsy andriko ery akia. Aleo aloha afainganiko izany diako izany ka. Dia mivoaka avy hatrany ato dia manakana taxi avy eo. Otry, ary ohatran'ny misy manaraka anie izaho izany e. Azafady anie mademoiselle e. Njay fa miantso ahy. Ahoana izay? Sao dia mba fantatrao ity vehivavy ity? Ao e jereko. Hum, ity ve no anarahanao ahy? Mba manontany fotsiny aho e, fa ity findainao ity no antony anarahako anao. An? Taiza ity? Ary tena tsy ato marina ny findaiko. Asa na tsikaritro aho fa teo am-pijerena akanjo ianao dia sendra nijery zavatra teo koa aho e. Nony afa-po ianao nefa dia lasa dia adino teo ilay finday. Izaho moa tonga dia nandray izany raha mbola variana koa ny mpivarotra. Humm, tena misaotra an! Misaotra betsaka. Tsy misy fisaorana e. Fa iza ary iny? Misy antony mihitsy ny nanarahany ahy teo. Mody nasehony ahy fotsiny ilay sarina vehivavy. Nefa tena za mihitsy no nataony tsara jery ery. Sadaikatra tampoka teo aho. Soa ihany fa teo an-tanako ilay sary mendrika nampijereko ilay mpivarotra akanjo. Manahirana ahy mantsy ny nisafidy ny iray tamin'ireo akanjo hovidiako amin'ny mendrika. Dia anantany mifahatra aho raha misy sary ahitana izay maneva azy tsara e. Mandrosoa akia! Tery malalaka ihany ato e! Fa mino aho fa mety amintsika telo mianaka ato. Ay! Mitovy ny any ambanivohitra ihany re ato a! Ny tokotany fotsiny izao no tery eo. Angaha moa ndry mbola milalao e? Sika manadafa angaha za rery e! Mba manao fanenjika. Fa raha hanao tantara vato dia malalaka tsara a! Ndao aloha amboarina ny trano alohan'ny hahatongavan'ilay fiara mitondra an'i Bebe. Izany rahateo no andehanantsika aloha e! Aa, za angamba aloha hanasa avy hatrany an'ireto akanjon'i Bebe maloto ireto ka. Tsy nitondra maro aho fa ireto ihany no fandimbiasany eo anaovana eo aloha. Fa alohan'izany aloha dia efa vetivety ny trano e. Hanahirana ny marary manko raha vovoka hanempotra no hidirany eo avy eo. Eny ary e, mba esory kely ne lesy io lambam-pandriana io ry Diera azafady e. Ah, hosolointsika an'ity iray ity. Zay. Hafa mihitsy izany trano misy vehivavy izany. Hum, zay aloha fanasa lamba ka. Hay, tafiakatra aty ihany lesy ity fiara ity marina ko. Hatramin'izay anefa dia ajanony ery ambany ery foana. Tsy saro-dalana ny aty e! Fa izy be bozabozaka fotsiny. Eny e, izay aloha dia marina. Ary anareo izany efa mpandeha aty a? Aty ny fitsangatsanganako sy ny ankiziko ity e! Dray! Mba asio fampahafantarana kely e! Aa, ialahy kosa izany. Aleo rehefa mba tonga eo izy e! Atao raharaha mantsy izay dia ialahy no tratra farany tsy maintsy vavolombelona eo. Ity toerana falehanay ity aloha izao no hitanilako. Mahafinaritra kosa aloha Eny aty e, e. tsara mihitsy aty ka. Mahataza tsara ny renivohitra sady mangingina e. Eny e, fa zany aloha eo ihany fa ahoana aloha ireo revy nentinao aorianao ireo e? Aleo avoaka daholo e, dia ivelany isika miresaka. Ah, tairo fa mandeha ary izany e. Ah, eo mipetrapetraha ary aloha eto amin'ny malomaloka eto dia asio fifandom-bera kely e. Mety e, ndao e. Ao ary e. Ah, fa zany aloha eo ihany fa manahoana ity bebe an'lisany ao e? Eh, efa mandroso salama izy e. Tsara kosa izany ko. Ah, fa tena misaotra an'i Lala izy ah, tamin'ny fitondrana azy tany amin'ny hopitaly iny e. Ah, tsy maninona lesy e. Izay kely vita ihany koa moa no ataoko. Ny fiara ity misy amiko. Efa kely e sisa no hanananay dahy azy ah. Izao izy toa manjary mirediredy. Aiza ka tonga any Vavaina hatramin'izao taloha ela be izao. Mahereza lesy elah. Ilay zandry koa letsy no tena mampalahelo ahy. Raha sanatria ka. Hay koa misy an'izany? Fa mbola kely ange hono izy izany. Hay tokoa moa mbola tsy hitan'lah. Aa, na ny salova-tavan'izany ara mbola tsy hitako a. Efa ampy taona ihany izy e, fa tsy mahasaraka an'i Bebe. Izany a. Izy mianaka rahateo koa no nifampitaiza tany ambanivohitra tany. Izao bebe marary izao izy vao miakatra aty. Ka zao anie izy dia tokony hahatsapa fa tsy haharitra intsony bebe anareo e. Na elah koa aza anie dia efa afaka miresaka an'izany e. Fa hono aly ity? Ahoana letsy? Mbola manana ray tampo nga moa lisany? Mba miresaka ihany mantsy bebe anareo le nentiko avy any amin'ny hopitaly iny ko. Nilaza izy fa tsy ela hono dia handao ny tany aman-danitra dia handao anareo telo mianadahy koa ko. Nilaza an'izany tamin'lah ve izy? Eny hoa. Rehefa nazavaiko azy ny finamanantsika nanomboka tamin'lah nianatra taty sy ny niasantsika ary ny namindrana toerana an'lah sy ny nahatafaverina an'lah teto indray aho dia nanafatra ahy izy ka nahenoako fa telo mianadahy hono nareo ko. Izany tokoa letsy a. Ah. Aty Antananarivo iray tampo aminay io ary eo am-pitadiavana azy mihitsy aho io. Izany a. Izany koa mantsy mba farihy bebe ny ahitana azy. Tsara kosa izany ko. Toky a! Tsy nanatitra akory ianao. Aa, io indray ialahy chérie a! Efa nilaza kosa anie aho fa nisy asa nenjehana kely e! Tsy afaka niasa mantsy le bandy akama ka voatery nanenjika izay tratrako tamin'le asany ako. Fa tsy maintsy mba mitsena kely anah kosa elah a! Eny lesy chérie a! Aza manahy elah fa tsy maintsy ho tsenaiko foana e! Toky a! Ahoana lesy? Vao roa andro ange izay no lasa e! Malahelo anao aho, te hahita anao, te ho fihininao. Mianara tsara aloha lesy fa vetivety io malala a! Ao fa tiako be moa fitia eo! Sady andrasako foana. Raha mba nisy fotoana kely na dia iray segondra monja aza mantsy a! nibanjinako anao talohan'ny niakarako an'iny fiaramanidina iny. Izay indray ndry a! Ok izay moa e! Fa zany aloha eo ihany fa manahoana ny any e? Tsy ampy anao aty ry Toky a! Io indray ndry. Toa nanenenako izany tsy nanararaotra ny fotoana nananako anao teo anilako. Aa ok izany ho any hoa! Raha tena tia ahy malalako a! Dia ataovy tsara aloha ny fianarana. Alamino ihany koa ny saina ary matokia ahy a! Zay e! Matoky anao aho ka. Mahafinaritra kosa ity toerana ity ry Dera a! Sady mangina ery. I Toky nitondra taty e! Fatin'i Dringa i Toky? Namanao? Vonona hanampy antsika foana hono izy e! Zany? Tsara kosa izany a! Izy nge no namelona avy any amin'ny faritany e! Hiasa eto indray. Mba tsara fanahy kosa izy izany. Ah, izao tsika afaka mivezivezy tsara. Tamana tsara angaha mendrika? Azo lazaina fa hafa ihany ilay any ambanivohitra ka. Tsara lavitra ilay tranombongonay mianaka raha mitaha amin'izao. Mila mizatra akia zandriko a! Izao mendrika an! I Bebe fa tsy haharitra ela intsony ka mila manamboatra saina isika. Ary hono hoa? An? Tia mendrika ve raha mbola manana zoky hafa ndry? An? Zoky? Efa ho telo volana izay no nialako tamin'i Madagasikara. Mba inona ary izany zavatra tian-dry dada sy neny horesahana amiko izany? Nilaza izy fa rehefa tonga mihitsy aho vao lazainy. Amin'izay hono aho milamin-tsaina tsara aty. Izany anefa izao no mahalasa saina ahy eto. Tsapan'izy mivady koa angamba ny tsy fitiavan'ny fianakaviana anay hatramin'izay ka. Tamin'ny antson'i Neny farany teo izao dia nilaza izy fa mitokona hipetraka ao an-tranonay hono Ralifa satria mbola lova hono io trano io. Ah, ny fianarana koa ity henjikenjika be ihany. Izao aza nangataka tamin'ny toko mihitsy mba indray mandeha isaky ny herinandro izay no mifampiresaka, dia ny alahady izany. Manomboka manao fanandramana amin'ny efitrano fanaovana izany mantsy izahay izao. Raha tsy izay indray dia mandray marary mihitsy. Ny hariva indray dia reraka ka zara ary hoe mbola miasa Toky. Tsy mifanandrify mihitsy koa ny ora aty sy ny any Madagasikara. Toa te hisompatra ilay fitiavako ity fianarako ity ka. Ny fianarana heveriko hanatsarana kokoa ny fiainanay. Hanatsarana satria miasa Toky ary hahavelona tsara ny karamany. Tsy maintsy miady aho e! Tsy maintsy miady aho na dia ho an'i Dada sy Neny aza. Fa ahoana no mijanona ialahy? Aa, andao aloha mba hisotrosotro etsy e! Ateriko ialahy avy eo ko. Isika koa mirava loha ihany ko. Olety e! Misy inona? Mbola vao talata anie androany e! Nxii! Andeha fotsiny lasa tsia! Alao lesa tonga dia hody ka! Vizaka koa. Eny indray araka. Manana problème indray angamba Ratoky iny. Hatramin'izay izy tsy mirevirevy izany raha tsy faran'ny herinandro. Izaho koa manjary niditra tamin'ny toerana tsy dia manao ahoana tahaka itony. Oji, nga elah ny rava sahady? Eny akia, ary ho aiza? Aa, andeha hividy voankazo ny bebe etsy aho. Izany? Ndao ary araka e! Elah koa, etsy aloha etsy anie dia misy e! Faly be aho fa ho sitrana ihany bebe. Nivoaboaka teo an-tokotany teo izy androany. Dera, miheno ahy ve ianao e? Ah? Tsara izany e! Misy olana angaha elah sa. Tsy misy olana ka. Lasa ny saiko hoe inona no nanjary nampiova an'i Toky? Humm, ataoko betsaka ny voankazo vidiana fa za koa te hihinana be. Eny akia. Mbola afaka mangataka angaha? Inona indray? Za lesy mba hividiano ireny bloc-notes ireny ah. Tena ilaiko mantsy izy ireny. Ao fa atao tsara be mihitsy e. Misaotra lesy ah. tsy hainoana feo mihitsy aty izany a. Tena hoe mangina dia mangina mihitsy. Soa koa aloha fa najanoko ary ambany ary ny fiarako e. Za mantsy tsy te hijanona ela tiako. Ohatra tsy tsy fitia ve ry mipetraka eo amin'ny toerana fipetrahana ery e? Manofy ve aho? Aa kosa e, tena izy io. Andraso anie ataoko ilay signal anay e. Ohatry, ary toa tsy mamaly akory izy. Aa, aleo anatonako eo mihitsy dia tapenako avy hatrany ny masony. Ilay voninkazo tsy mitsahatra mamelana ao anatiko ao, manome hery ahy hiatrehako ny tontolo androko. Ilay toky ahafahako miatrika ny fiainako, toky mbola manjavozavo ato amiko, toky tsy fantatro akory. Avelao aho ka! Aza manonga akia! Fa iza ianao e? Za le toky lazainao fa manjavozavoko, ilay toky lazainao fa tsy fantatrao akory. Ity aloha ny peninanao e! Misaotra. Ohatry, lasa izy marina. Azafady anie e! Aza tazonina ny tanako ka! Azafady akia raha nanelingelina an-dry aho. Tsy maninona ka. Andraso vetivety aloha e! Lasa izy marina. Ao, miakara akia. Efa hariva izao ko. Feno avokoa manko ny fiara eo ka taraiky aty eo ndry a. Ao miakara e. Nanao inona taty izany ndry io? Otry, raha dia miteny izy marina, sady tsy mba mijery ahy akory. Hitako toa matahotra mafy ery izy izany. Aleo aloha alefa ny radio ka, sao mba verivery eo izy dia hiresaka amiko ihany. Mm, eo aloha eo miala azafady. Misaotra betsaka. Eny ary, mandra-pihaona ary ndriko. Mandra-pihaona. Ah. Tonga ihany ity ny fotoana hiantsoako an'i Fitia a. Aleo aloha hampiditra fiara vetivety aho ka. Ohatry, ary inona koa ity? Hmm. Bloc note-n'ilay kala kely iny ity dia adino tao anaty fiara tao angamba. Andraso hoe? Mendrika. Mendrika izany ny anaran'iny raha azoko tsara. Ary toa tononkalo avokoa ny ato izany? Sipa kely poety ngamba izy iny ko. Mahafonja anie izany hafatra amin'ny tonokalony izany e. Ohatra, misy miantso izany e. Ay, fitia kay ity. Allô? Hmm, manahoana ny malalako? Aa, salama akia, milamina tsara. Saika hiantso an-dry mihitsy aho vao ndry niantso teo iny ko. Hum, mitsangatsangana androany e. Eny ary e, andefasako tononkalo ndry avy eo a. Ie. Ao fa alefako avy eo ihany e. Mendrika ah! Mendrika! Ah? Fa marary angaha ndry e? Hum, tsy marary izany aho ka! Ka ano ary ny sakafo e! Fa tsy laozan-dry milalao sotro fotsiny eo. Mendrika ah! Lasa lavitra anie ny sain-dry izany e! Ny aty ny sakafo efa lany. Dera a! Misy inona e? Toa izaho ihany no dinihanao, fa tsy lazaina izay lazaina. Moka ihany ka. Mendrika a! Marary angaha ianao? Aa, hoa tsy marary izany aho. Salama tsara, tena salama tsara mihitsy aho. Ka tsy azoko ihany izany. Maninona ary aho izany? Ohatran'ny hoe misy fahasambarana tampoka izany tonga ato anatiko. Nefa toa ory ihany aho. Mety ady indray ary ve izao le bandy iny? Aleo aloha dondonina ny trano ka. Ody ô! Ody e! Ah, Ratoky! Mandrosoa lesy e! Elaela aho izay tsy nandalo. Izany ny hahatongavako aty ko. Mipetrapetraha letsy e. Merci letsy e. Andraso aloha hampividy zavatra hosotrointsika e. Fa lany avokoa ny ato e. Mendrika ô! Ahoana? Tsara anie izany sary natao tanana mipetaka amin'ny rindrina izany e. Ary andraso, ohatran'ny misy soratra. Humm. Ary toa mitovy amin'ilay ampahana tononkalo nalefako tamin'ny fitia mihitsy izy izany ko. Mendrika. Izany hoe. Tena foana letsy e! Nilaza craie teto elah. Aa, tsy maninona lesy e! Mijery ireto zavakanto eto amin'ny rindrina ireto ako. Eh! Fahalalan'andro mendrika ato an-trano letsy ireny e! Hay ve? Le izy kosa aloha tena tsara a! Mahafinaritra mihitsy ny mijery azy ary. Tonga ary Dera a! Reto ilay zava-pisotro nampividiananao anah teo e! Reto. Ary hono ho ahy e! Inona no hijanonan-dry irery eo e? Apetraho ireny dia mipetraha! Zara lesy gagako! Mipetraha akia mendrika a! Izy izany no Toky a! Namako efa hatramin'izay niara-nianatra e! Izy lesy ilay zandriko a! Mendrika! Faly mahafantatra an'i Mendrika ary e! Toky? Tena efa ela ihany ankizy izay nifaneraserana izay a! Fa nefa noho ity aretina ity an, dia izao nareo vao mifankahita. Zay lahy zay Radera a! Ny anarana fotsiny lesy no efa mifankahalala hatry ny ela a! I Toky, ilay lehilahy nanaitra ny fitiavako. Hitako ihany ianao. Raha mba fantatrao mantsy fa tia anao aho an. Ianao no hafanana nahavita nanatsonika ilay fitiavako mbola nifaingana tato ka nahatonga azy handinika ny vatako tahaka izao. Nanjary tia aho e! Tia aho! Tena tia anao aho Toky a! Hay! Ary ohatran'ny misy sms tonga anie amin'ny telefaoniko izany e. Ah, andraso aloha jerena ka. Hay, hafatry fitia tonga kay ity ka. Andraso aloha vakiana. Toky. Tiako indrindra. Te hahita anao aho. Te ho fihininao ary te ho roanao. Tsy andriko ny fotoana hiresahantsika ka nandefa an'ity hafatra ity aho. Andefaso tononkalo ihany aho an! Tsy andriko izay hahatongavana any aminao hahitako ny fiovanao nanjary ho mpanoratra tononkalo. Ndry, raha mba fantatrao mantsy ry fitia fa hay mendrika anie ny manoratra an'ireny e! Ary tsy fantany akory ny fandefasako ireny any aminao. Toky? Oay, mendrika marina. Manao ahoana mendrika? Manao ahoana? Ary aiza Dera? Hum, mbola miasa izy ngambako. Fa misy zavatra omeko an-dry ka izay no nahatongavako aty ko. Fa zavatra inona lesy? Ah, afaka mandroso ve aloha ahy? Oay, oay marina, azafady. Afaka mandroso ianao ka, saingy moramora ihany sao hanaitra an'i Bebe eo a. Oay! Saika nianjera marina. Soa koa fa voatazoko a. Mendrika. Saika nianjera mafy aho raha tsy voatazona ny haingana. Rehefa avy nanarina ahy izy dia nifiny mafy ny tanako sady nibanjininy aho. Toky, avelao ny tanako ka! Ah, tsy haninona anao anie za mendrika e. Ah, ity ilay tononkalon-dry fa adino tamin'ilay tsika niaraka tamin'iny ko. Ah, misaotra lesy a. Mm, zay fa andeha aloha e. Mbola misy asa ataoko any am-piasana any dia tsy maintsy mandeha. Mm, miandry an-dry any amin'ilay toerana aho amin'ny lahady e. Hmm, lasa izy. Amin'ny lahady hono. Lahady? Lahady. Ah, ty an'i Radera marina. Dia ahoana ity Dera? Dia ahoana lesy e? Efa nahita vaovao ihany ve lahy ty? Eny lesy e, nahita ihany aho. Tany amin'ny bebe ireto taratasy ireto. Ah, aiza ity? Ity hono ny adiresin'ireo olona nitondra an'ilay zaza tamin'izany e. Izany? Nalain'i bebe tany amin'ny fokontany nge ireto e. Saingy izao izy vao salama miandalana ka manomboka mahatadidy tsara. Tsara kosa izany ko. Fa ahoana moa ity izany no nahafantarana fa ireto olona ireto mihitsy no nitaiza an'ilay zaza? Tamin'izany fotoana izany lesy dia faty mitaiza zaza kambana tany tanàna. Zany a! Tsy maintsy ariana na vonoina ny ilany. Andray kosa lesy. Raha sendra misy vahiny mandalo nefa dia omena an'ireo raha toa vonona hitaiza izy e! Dia nahafoy ho azy ilay zaza mba hotezaina, ka tsy nariana na vonoina. Ohatran'ny film horreur koa lesy izany ko. Hay, mazava ka. Folo taona taty aoriana anefa dia rava ihany ilay lalàna. Hmm. Niova rahateo koa mantsy ny mpanapaka ary nanoatra koa ny vahoaka e. Tsara kosa izany ko. Eny e, nanomboka teo dia nikasa hitady io zaza io i Dada sy Neny. Saingy nandao ny tany moa izy ireo e. Andray lesy le. I Bebe sisa no andry ankinanay. Ao hoe ity adiresy ity? Ary toa. Tena misaotra letsy e. Tena misaotra letsy Toky amin'izao fotoatotoana amin'ny andro alina mankaty amin'ny hopitaly izao. Aa, tsisy isaoran'lah lesy izany fa inona fotsiny no maha-mpinamana antsika e. Aleo angamba mody amin'izay lahy fa mbola hamonjy asa e. Eny ary e. Efa natory rahateo bebe fa nahazo fanafody. Mirary soa anazy lesy e. Dia aleo letsy aloha mba hanaraka an'lah any mendrika. Dia mba tena any an-trano izy an. Fa ho reraka eto io raha tsy hatory. Dia hiambina marary eto foana. Aa, avelao ahy hiandry an'i Bebe Dera, tsy maninona ange izany e. Mandeha any izany zandriko izany a. Aa, ao hoa. Mandehana hoa, dia aza vonona ny finday an. Fa miantso aho raha misy tokony antsoina. Izany an, mandehana miaraka amin'i Toky. Eny indray ary e. Zahay! Tonga indray tiako. Eh, tsy hanam-potoana handroso intsony angamba aho fa aleo to dia handeha. Toky a! Ahoana? Ohatry ary toa mangovitra ndry izany? Tsy tsy naray akanjo mafana intsony aho na noho ny fahatairana. Fa nisy inona indray? Taitra loatra tamin'ny fihetsehan'ny aretin'ny bebeko. Na ny niantso anao ary tsy vitako raha tsy i Toky no niteny tamin'ny finday-ako teny an-tanako. Aa, andao midira ny tomobile dia hidio tsara aloha ny trano e. Toky a, aza avelanao irery eto aho. Ka tsy maintsy mody aho mendrika a. Hum, aleo aho hanaraka anao fa matahotra Tsy Toky a. mety anie izany e, tsy mety izany. Ah, Mendrika a. Hum, oa tsy hijanona irery eto aho. Andao ary e. Ateriko maraina be zany Riko. Tsy nampoiziko anao ny nahavita an'izany ry Mendrika a! Ka. Tsy mila anao miteny aho. Angamba raha tsy nijery trano taty an, dia very avokoa ny entana rehetra. Ka efa nidiko tsara anie io Dera e! Nidina tsara? Tsy nampoiziko ry Mendrika. Dera a! Maninona anefa izahay raha miaraka e? Tsia an! Tsia ry Mendrika! Amoafady! An, fa ahoana? Mipetraha aloha ianao ka! Mipetraha aloha dia mitonia. Haka rano aho. Ity ny ranonao dia tantarao amin'izay. Izaho a! Nanao fanadihadiana izahay momba an'ity fitaizana zanak'olona ity. Ka hoe notaizana koa ny Toky fa tsy naterak'ireo nanabe azy? Rehefa nojerena indray ilay adiresy dia tamin'io trano io ry Toky no mipetraka ary vao haingana nifindra. Eny e. An! Mpianadahy izany izay sy Toky? Tsia! Tsia! Tsy marina izany e! Lozako marina tsy marina izany Dera! Mitonia aloha ndry e! I Toky koa anefa manana olon-tiana e! Dera a! Fa inona loatra lety resakao amiko ity e! Ah! Aa ao a! Aza mitomany, aza mitomany aloha zandriko a! Etsy fafako ny ranomasonao. Tiako anie Toky ry Dera e! Tena tiako izy! Ok akia izay a! Ok izay akia a! Ka ento ary ny resaka elah a! Aa tsy izany lesy hoa fa nanahoana hoa bebe an'lisany ao e? Efa mandroso salama izy e. Tsara kosa izany ko. Fa inona no lanilahana ahy? Maika mantsy aho. Hum. Miala tsiny lesy aho raha hihazona an'lah vetivety e. Tsy izany mantsy fa ahoana re izany e. Izao e. Asa na efa nolazain'i Mendrika tamin'lah fa miaraka letsy izay. Tsy nilaza izy e. Izany no izy e. Miaraka izay. Hay dia efa miaraka amin'ny mpianadahy? Izany indrindra no lazaiko amin'lah lesy e. Nanontany an'i Neny aho ny amin'izay tena reniko. Dia ahoana? Mbola velona any hono ny reniko ary fantany tsara. Hay ve e! Aza taitra ialahy fa atao izay tsy haharavan'ny fihavanantsika e! Eny e! Haninona intsony moa ko? Ny fitokisako mihitsy no nivadian'lah. Sdera a! Indray alina monja no namafan'lah ny lasa rehetra. Izay ialahy izay a! Lazaiko an'lah fa miendrika re sisa no mba harenako. Eny e! Bebe fa azo amoron-tevana. Nefa nopotehan'lah. Fitiavana lesy Dera a! Aza manahy elah fa toky ty e! Ataovy toy ny iray tampo amin'lah mihitsy aho manomboka izao a! Tsia letsy e! Tena tsia! Efa tapi-dalan-kaleha izao. Aa! Tsoriko amin'lah koa fa tiako izy e! Tsy hamela azy irery izany aho fa vonona ny haka azy ho vadiko. Tsy izay koa ve moa ny fahendrena e? Aa! Aza manahy amin'izany lah fa vonona ny hanao izay hahasambatra azy aho e! Toky a! Ahoana akia? Kely sisa dia ho tonga ny vahintsika. Ah, zay e. Faly ery bebe fa hahita ny zafiafiny ihany hono. Marina mihitsy akia izany e. Sady efa mahataiza tsara mihitsy ne bebe iny e. Hay, izy ary mbola tsy mahazo aina iny ko mahataiza zaza ahoana. Fa izany hoe ihany fa oviana moa ialahy ilay handeha ho any Antsiranana? Aza manahy amin'izany ry fa miandry ny dadany foana io e. Aza masosotra ka. Hono hoa, Angaha tsy mety raha i Dera nefa no mandeha any e? Izy ve ki dia saraka amin'i Bebe? Mahasosotra ahy mihitsy ianao ty ka. Humm, tsy misy idirako kosa izany e. Ndry iny dia ho sosotra eo ka. Toky a! Ahoana lesy e? Tia anao aho. Izany? Humm, ary toa jerenao fotsiny aho e! Mendrika a! Fa misy inona? Mamboraka ny fitiavako aminao fotsiny aho. Ndry ity hoa a! Za koa anie tia an'ity mendrika mahafatifaty kely ity. Ao ary e! Mouah! Eh! Dia tena faly ery bebe amin'ity toerana fitsangatsanganana ity. Jereo izy mampandry sofina ery mihaino izato feom-borona. Aleo avelako ilay izy fa hijery any ambony any aho. Ary iza io vehivavy io? Andraso eo hanatonana. Hmm. Ary toa mitomany izy izany. Azafady hoe madama kely, afaka miresaka vitivitika aminao ve za? Ah. Lazao amiko izay mampitomany anao e. Tsia. Ataonao inona koa nefany e? Fahanginana izao no ilaiko aty. Izany no andehanako aty. Ny handevina samirery ny aretiko no tanjoko. Fa tsy hamboraka na hizara amin'izany amin'ny olon-kafa akory. Ary tsy. Izao indrindra. Ok izay akia ry mendrika. Efa vita re ireny ny adidiny tamintsika e. Miandra-piadana izy fa efa hitany rahateo koa nge fitia e. Izay iray tampo tamintsika. Aoka akia izay a. Ndry anie mitondra rano e. Misaotra ry reto a. Ary indrindra misaotra an-dry Fitia. Ampitao any amin'ny ray aman-dreny nitaiza an-dry fa tsara levenana ny maty ary henin-kaja ny velona. Malahelo tokoa fa atao ahoana e? Izy mantsy akia Fitia notaizan'i Bebe tany ambanivohitra tany a. Tena tsy mifankafoy izy mianaka e. Izany e! Efa eto akia izay mianadahy ry Mendrika a. Eny tokoa. Sady mino aho fa misy antony nahafaty an'i Bebe raha vao nahafantatra hoe i Fitia ilay zaza tamin'izany. Raha vao nahita an'i Fitia teny am-pitsangatsanganana mantsy izy dia torana. Rehefa nahazo aina izy dia nilaza fa toa tena mitovy valaka amin'ilay zanany efa lasany. Dia ny renintsika izany. I Fitia koa moa nanan'olona tamin'io. Dia ny filazan'ireo ray aman-dreny fa mpitaiza fotsiny ihany izy ireo e. Fantatra ihany rehefa natambatra ireo tantara ireo fa izaho sy Fitia ilay zaza kambana tamin'izany. Efa teraka ve? Dera, mbola lesy hatramin'izao. Fa efa tokony ho teraka anie. Eny e. Efa ilay ela ihany nareo nilaza fa haka aty amin'ny hopitaly. Za rehefa avy niasa. Ka tsy izany lesy e. Saro-piterahana mendrika dia izay no antoniko. Ny reniny dokotera e. Dokotera Fitia, manahoana izy ao? Salama izy ka. Hamonjy azy vetivety aloha tsika an. Nisy vaovao mbola tsy ren'i Lamana letsy e, tamin'ilay tsy naha teo an'lah reny. Toky a! Mihaino anah ve l'ty elah? Ah, ah, mihaino an'lah ka. Toa zary mipararetra teo. Ny amin'ny fahafatesan'i bebe ve? Efa reko ka. Marary koa ve i Toky e? Hum, mahatahotra l'ty e. Andao e! Andao fa miantso ny dokotera. Andao haingana ary e. I Toky ny vadiny e. Fa inona re ity zava-miseho ity Andriamanitra o? Eny akia Fitia. Tena mila mahery ialahy raha Toky a. Toa manjary godro hatramin'izany lohaliko izany marina. Toky a, mila anao ny vadinao. Ah, eny dokotera. Eh, tena havalohalika ery raha Toky noho izao manjo an'i Mendrika izao. Mendrika Tia. Toky a! Io ny zanatsika Toky a! Aiza? Hitanao? Ay io. Mitovy be amintsika izy. Eny kia, mitovy be mihitsy. Toky a! Faly aho manana anareo. Izany? Sambatra aho manana anareo. Zay. Io ny dokotera Fitia. Aza mbola miteny mafy aloha e. Tezao tsara ny zanatsika Toky a! Nahatazona ny voady nataoko teo ambony alitara aho fa ianao kosa. Aa! Mendrika a! Aza miteny an'izany ianao e! Ianao kosa Toky a! Iriko mahita olona hitaiza ny zanatsika. Mendrika! Mendrika! Ary tena mbola milamina kosa aty an. Marina mihitsy izany. Ny tontolo madio, rakotra zava-maniry maitso avokoa. Ie, aty aloha dia mbola fatra mpandala ny fahadiovana e. Ary mikajy ny tontolo e! Eo dia mitsara velatsihy eo le kala ratsy ty. Aza hitako indray ka lazainy eo an'i Dera eo ny fiarahanay taloha. Satry tokoa hiara-hijanonjanona aminareo aty fa ny asa anefa tsy azoko ilozana ela. I Tsiky kely koa mila araha-maso akaiky any amin'ny toeram-pitsaboana ny fahasalamany. Aleo mandeha ndry e. Eny tokoa. Isika anie afaka miasa tratra kely aty e, rehefa sendra tsy miasa iny e. Mpianadahy tokoa ary ve ireto? Aa, sao dia mba tsy za kosa no diso fihaino ka. Sa ahoana ry Toky? Ah, eny tokoa lty. Ka andao ary hody amin'izay e. Andao ary e. Tsy sarotra tokoa moa ve ny hijanona eto fa ny masoandro rahateo efa hadiva hilentika. Marina mihitsy izany. Ndao ary e. Fitia, lazao ahy marina rehetra a. Ianao no namono an'i Mendrika. Tsia ry Toky a! Tsy misy antony tokony hamonoako an'ahy. Dia mbola mamaly ahy ihany ianao. Tadidio fa tsy madio aminao izany saiko izany a. Natao hamelona olona anie ianao e. Tsy izany no matimatesanao ka nandaozanao ahy roa taona a. Ary sao dia mba tafahoatra loatra kosa ny vavanao ry Toky a! Fa misy inona e? Hatraty ambadika aho maheno ny vazavazanareo. Ary toa tsisy miteny intsony nareo? Izao e. Ahoana lty? Mety ary fotoaniny angamba an! Raha hazavaina amintsika amin'izay ny zavatra rehetra. Fa zavatra inona indray aloha izany tenenin'lah izany e? Ny fifamatorantsika ireto e! Fa mialohan'izany dia mba manana zavatra lazaina aminareo. Aa, mangina aloha ndry e! Avelao izy hitantara. Izay no izy ry Toky a! Ary toa tsy maty intsony se? Ah, tsy izany lesy fa tampoka loatra tamiko ny zava-boalazan'lah teo. Eny e, efa ela ihany izany e. Na dia izany ary e. Na i Bibe aza nahita azy voin'ny lasy iny e. Mhm. Saingy vao tonga tany Antsiranana moa ialahy tamin'ireny ka tsy afaka namonjy io fahoriana io. Marina mihitsy izany ka. I Fitia sy ireo ray aman-dreny nitaiza azy no niaraka taminay teto e. Izany a! Mafy tokoa ny fahoriana satria tapa-bolana taorianan'io dia izao indray. Maty mendrika. Dray lesy le. Samia mahery daholo zareo zany ka. Andao tsika kely mijery antsika e. Marina mihitsy izany. Dia izao letsy e. Ahoana indray e? Aza miahiahy ny fitia ho namono an'i Mendrika intsony lah. Fa izy ary ange no nahavonjy ny aintsika e. Zay indray lah Radera. Azafady akia fitia. Normal ange izany e. Raha ireny zavatra niainan'i Toky ireny. Eny ho akiko. Ary iza koa ary izany misioka izany? Andraso e! Aleo hanantona ny varavarana mihitsy aho dia hihaino tsara fa ohatran'ny ahatsiarovako zavatra izy izany an! Ah! Toky. Manao ahoana ndry? Salama tsara. Ah, tsara kosa izany ko. Salama tsara koa ny zazakely. Mhm. Andao entiko hijery azy ianao e. Maman ô! Maman! Ndry. Maman ô! Toa lehibe sahady izy ity. Izany e! Mitovy amin'ny reniny mihitsy izy a. Mitovy aminao mihitsy ko. Zanaky ny rahavaviko kosa ange io e! Zanako ihany izany. Fitia. Miandry izay ho lazainao anie ary Toky e! Tsy izany mantsy fa Fitia, mitovy ianao sy Mendrika. Ny mety angamba ry Toky dia tsy miresaka azy intsony tsika. Ah, kosa e! Tsia ry Fitia a! Tsy handry am-piadanana mihitsy izy raha tsy tanteraka ny faniriany. Dia ny mba hananan'i Tsiky reny hikarakara azy e! Ny marina ry Fitia dia tia anao aho. Tsy izany fa ianao no nitiaviko teny amin'ny mendrika e. Minoa aho fa tsy maintsy nolalovantsika ireny mba hahatanteraka ny fikasantsika e. Toky a! Mitsangàna fa aza mandohalika eo ka. Fa misy inona indray e? Tsia ry Toky a! Tsia e! Ah, fa misy inona? Za koa mbola tia anao ry Toky a! Izany? Nitia anao foana na dia na dia nihataka taminao aza. Noho ny tsy ahafahako misitraka ilay anarana antsoina hoe kitapo mifonosana. Andray akia. Tia ny zandriko ihany koa aho. Ka nanaiky ny zava-niseho na dia mafy tamiko aza izany. Indrisy mantsy. Ah, Fitia, aoka izay moa e. Ampy izay. Ah, aleo manomboka izao dia ah, fiainam-baovao no iainantsika raha sitrakao e. Toky a. Ahoana? Za anie ka. Ah, maninona ianao? Tsy miteraka ary toky. Ah! Ary tsy hiteraka mandrakizay. Andriamanitra. Noho ilay tsiky nampahery sy namelona indray ilay raozy saika nalazo dia Dia? Tia anao ary Toky a! Izany? Tia anao fatratra. Ah, Izay e! Misaotra rahavako a! Etsy aloha ianao fihiniko ka! Faly aho ry Toky a! Izany? Tena faly aho fa toa ny voadintsika. Ah, etsy orohako izany malalako izany ary e! Mouah! Mamy ery anie e! Tsiky ô! Tsiky e! Ahoana mama? Otry ary to mitomany ry? Ka malahelo aho ko. Dia izay ny tantara ry Tsiky a. Eh, lehibe ndry izao ka mino aho fa mahay manatsoaka lesona. Eh, ny amin'ny tantara tahaka ireny manko no ahaizana hanatsoahana lesona ko. Matoky ny fahendrendry za. Eny ry dada. Ah, merci ary. Aza matahotra nareo fa raisiko ho zava-dehibe ny fahalalako izany tantara izany. Ary mandehana amin'izay ary matory e. Ah, bonne nuit papa. Mm. Bonne nuit maman. Mm. Bonne nuit. Bonne nuit. Sambatra mihitsy anie tsika manana an'iny tsiky iny e. Ino ary malalako, sambatra mihitsy isika. Ody e! Iza koa ary izany mandondona vao maraina izany? Ody papa sy maman a! Itsika izany e! Mandroso akia a! Bonjour papa, bonjour, Bonjour, maman. Bonjour. Amin'izao faha-15 taona nanaovana ny raharaham-panambadian'i papa sy maman izao aho Dia maninona? dia tonga vao maraina hiarahaba anareo. Izany? Tsy manana zavatra atolotra anareo anefa fa tononkalo nosoratako ihany no vakiko eto. Ah, zao nanay. Ah, alefaso Alefaso ary. ary e. Tsiky ny voady ny lohateniny. Ndraso a. Voady samihafa ny toa ankehitriny ka ampikasambarana ny fo matsapa izany. Zay. Rehefa niady mafy sy nisedra ny tomany, ny lasa hono mantsy tsy mba fanadino. Ah, zay. Any misy mendrika tolorana fisaorana, nahay nameno banga ka nahavelon-tsiky, nandrafitra am-pitiavana karazan-tononkalo hanarian-dia ity tokany hanovona ny heriny. Ho zary tena ady ny ilay tany lavitra tany, nahatazona voady io nolalainy, ka nanolotra am-pitiavana ny sombiny tohainy, eto misy toky tsy mety ravarava, tokony hotovozina tanaty tononkalo, tononkalo mendrika tolorana fitia, ilay fitia natsangana tambonin'ny voady, mitondra tsikitsiky, tsikitsiky mpianakavy. Zay e, mahafinaritra. Bravo ny zanak'i papa. Merci. Be câlin câlin haingana. Nitsiky ny voady. Tantara nosoratan'i Mirindra Salomon. Nolalaovin'i Rindra, Cynthia, Niantso, Milena ary Mananjara. Mpanatontosa. Safidy Tahinjanahary. Mpandray feo. Rivo Razaka Sahala.